Toy ireo kandida tim rehetra, manakaiky vahoaka ary tena mahatsapa ny mararin'ny mponina ao aminy ireo nirotsaka ho ben'ny tanàna. Eto amin'ny kaominina Itaosy, ny finiavana sy fahitana fa tsy mandroso ny tanàna no antony nandrisika ny kandida laharana fahatelo, Jean Richard Randrianarisoa, hirotsaka ho ben'ny tanàna. Ametrahanay jiro fanazavana ny tanàna manontolo. Eo indrindra ny fanatsarana ny tontolo ambanivohitra. Hitanareo fa mbola be da be ny tanimbary, ny tanimboly, ny tanina legioma aty an-toerana izany dia ezahanay hatsaraina hatrany izy ireny, ny fambolena izany sy ny fiompiana. Hanao ezaka manokana izay amin'ny ara-tsakafo ny mponina izany, handefa karazana trondro. Maro be izay any anaty tanimbary any, any anaty dobo any izay iantsorohana amin'ny fananana iombonana izany mba ahafahan'ny mponina misakafo, ahafahan'ny mponina mivelona ihany koa. Dia indrindra indrindra ny fanampiana ihany koa an'ireo rano sy fosy madio izay efa misy betsaka ety anivon'ny commune fa mbola misy ireo faritra izay hoe mbola mila an'izany dia ataontsika vaindohan-draharaha sy laharam-pahamehana koa. Ny lalana moa dia Hatsaraina isan'andro isan'andro dia betsaka ny fotodrafitrasan'ny lalana izay efa eo am-panatanterahana ary mbola ho avy ihany koa ary betsaka ihany koa ireo mbola mila tolo-tanana izany amin'ny mpiara-miombon'antoka. Fanabeazana ny fahasalamana indrindra indrindra, efa nahavita centre de santé communautaire ny commune Izay atao hoe manokana ho an'ny raha faritra Atsimondrano dia Itaosy manana an'izany centre de santé communautaire izany niarahana mpiombon'antoka ety an-toerana sy avy any ivelany dia ho hatsaraina hatrany izy io, misy toerana fampiterahana ao, toeram-pitsaboana dia ho hitarina tsikelikely izany mba hahafahan'ny mponina misitraka an'izay fitsaboan-tena izany, izay mora dia mora, mora dia mora satria arivo ariary fotsiny ny consultation aminy, raha misy hoe tena tsy manam-bola ary moa na hiteraka na hitsabo tena dia mety tsara ny fampiraharahana satria maha centre de santé communautaire an'ilay izy. Tokony handroso ny faritr'i Itaosy hoy hatrany ny kandida laharana fahatelo. Ny mampahagaga azy dia kandida mahasahy misedra olana no mahavita mametraka vina ho tombontsoan'ny rehetra.